Le ambody fahatra hitondranan'ny Francasona moa dia tena afaka ny Tanambao, zany an-Tanambao zany dia orinan'ny Sapanana makany Mbohimanga fa dia norana avy a dia ty le lalana Fidinambe misy zao le kara nitondra mpandevina tsy afaka nidina tamin'ity fa dia asa loatra koa moa fa tao Sabotsina Mehana koa moa embouteillage tsy afaka ahitana fa dia surprise hatramin'ny farany zany nataon'ny Frank atsika fa dia asa aloha mba engane ka aty akaiky aty ihany ny fasana izay mibanirina fa dia mbola tsisy malala aloha fa dia hatreto aloha mbola tsisy ninona tazana fa tsy dia tena lalana fotaka ihany, fotaka trano io zao mba misy trano fa dia tena ry le fiangonana ry ndraso aty à droite aty aloha misy avy ato fa niorana avy a fa tantara tokoa izy ity tantara be fa dia tsy atao makivy e ry zao misy anankiray a say na ahoana mifandena fa le fiangonana dia ry anelanelany ry io zao anelanelana amban'le hazo io zao le fiangonana Mealohan'ny nandoantsika ny fampivavahana dia amendavantsika rehetra indray zao ry alina basany hampangina ny telefônina amintsika hampangina mba tsy asiana feo raha mety atentarika vola mihitsy satria na isy antso azy anao tsy tokony resaka akory fa misy mamelo mesazy anao tsy tokony hamany akory dia tsara tsy avelomberina antsika amin'ny fiaovan'androanitra ny telefôntsika tena fitaovana isika izy manjary
riavana malala rehetra mitiko ho aminareo ny fahasoavana sy ny famondramo ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy ho amintsika. Forety amin'ny fitramon'Andriamanitra isika riavana izao ora sisy taon'izao no rehefa amin'ny telo ireto. Voalohany, tonga eto isika isaotra sy amin'ilay voninahitran'Andriamanitra izay tompon'ny aina. Ny amin'ny nampiramany antsika amin'ny raha hazo sy ny franka nandritra ny 20 taona. Izay ny zavatra androanany amin'ny hoe tsy misy mitsangana isika amin'ny fotoana izay ampidirana tranovoana tao anatin'ny fiangonana satria tsy misy homemboninahitra afa-tsy Andriamanitra irery ao anatin'izao fampivahana izao sy atao anatin'ny tranon'Andriamanitra. Antony faharoa, voreto isika rehetra hitrotro-bavaka ny fianakaviana akaiky amin'ny hazo ny franka, eo ny zanany, ny zaviny, miraita-po aminy, miraita-po amin'ny vadiny sy ny fianakaviana manontolo. Ary voreto isika ny antony fahatelo izay tsy mikely indrindra isika izay mbola velolaina hiaino ny filazantsara ny Jesosy Kristy rehefa nandalo fahafatesana tahak'izao saingy nanoresy ny fahafatesana ary afaka mampandresy antsika amin'izany fahafatesana izany. Fampivahana dia rahantsika fandarana izay efa eny amin'ny toerana misy antsika rahateo iverina fa afaka hanana izany fandarana izany isika rahantsika. Hitsangana riavana indray idera rehetra isy. Andriamanitra ho fanianana afaka Jehovah ho fanianana monjana. Ianao Jehovah mitikiko, ako tsy homenatra manak'izay aho. Fa Jehovah famarinanao aho ka afao, atombolany amiko ny sotonao ka vonjeo aho. Aoko vatolampy fonenako sy alavatoko mandrakariva ianao izay fanandidy amonjy ahy. Ary ho any matoko sy vaty ny fiarovana ho an'ny fanahiko. Amen.
fa ianao no tompony izao tontolo izao satria ianao nahary izao tontolo izao. Ianao no tompony fiainanay olombelona ary ianao ihany koa ilay Andriamanitra nitianay hatrany am-boalohany ary mbola tianay amin'ny ankehitriny ka nanolotra ny zanakao hamonjy anay izay mino mba ahazoanay mandova fiainana mandrakizay. Misaotra anao izahay ny amin'ity fiangonana fitsika mamboto fahatra marotio ity izay nomenao anay ary ahafahanay miombom-bava eto anatrehanao amin'izao ora sy fotoana izao. Misaotra anao izahay fa tokony ataonay tokoa izany amin'ny maha-olombelona anay ary manoloana ny maha-Andriamanitra anao, Andriamanitra masina be voninahitra ary tokony isaorana isanandro amin'ny zavatra rehetra. Andeha manjombona sy malahelo azy zahay no ny amin'ny fisarana mantany amin'izao havana namana tiana izao dia tokony ataonay tokoa amin'ny mahavahoakanao anay ny misaotra anao. Koa misaotra Andriamanitra ny amin'ny nampondamanao ny Rahary San Frank nandritra ny 70 taona, nampondamanao ny ankonana, ny fianakaviana, ny mpiara-monina, ny fiangonana eny ny firenena satria mahatokoa ny ari-pasoavana izay natobakao tamin'ny anany. Tompo, mangataka aminao arizay ankehitriny mba hanatrehanao anay amin'ny alalan'ny fanahy masina voafetra ny saina olombelona amin'ny fanakarana ny saina Andriamanitra sy ny fanakarana ny sitraponao Andriamanitra. Koa mangataka aminao zahay Tompo hazavao sy ampahafantaranay ny tena marina rehetra amin'ny ankehitriny sy amin'ny hoavy indrindra ny ao ambadika ny fahafatesana sy ny mandrakizay. Ovakinary ny teninao izay tsy mba ho levina fa izao tontolo izao no levina. Sokafo ny sofinay hahay anosavy, sokafo ny sainay hahay atakatra ary sokafo ny fonay hitisy hitahiry ary iainanay izao miteny fiainana avy aminao izany. Hampitombo ny finoanay any ny fandenesana ny teninao Andriamanitra amin'ny anarana Jesosy Kristy lay fananganana maty sy fiainana no anomanay izany. Amen. Petraka andavariana. Tena Andriamanitra izay vakina riavana dia arak'izay voalahatra ny salamo fahatelo amin'ny fitopolo, salamo fahatelo amin'ny fitopolo ny jaona toko fahatelo, jaona toko fahatelo ary apokalipsy toko fahaefatra ambin'ny folo. Vakiko ny fanesy ny andiny soratra masina izay voarakitra ary amin'ireo soratra masina ireo amin'ny anarana. Iza no hay any an-danitra ary tsy misy aty ambony tany iripo tahaka anao. Adelevina aza ny nofoko sy ny foko dia mbola mampilao ny foko sy anjara mandrakizay Andriamanitra. Fa indro very izay lavitra anao ary ianao izay rehetra mijangajanga mahafoy anao. Fa izao dia no akaikin'Andriamanitra no mahatsara. Ianao Jehovah Tompo no nataoko ako mba ilaza ny asanao rehetra aho. Toy izao no tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fa Andriamanitra tsy naniraka ny zanany ho amin'izao tontolo izao hanameko izao tontolo izao fa mba hamonjeny izao tontolo izao. Izay mino azy dia tsy ho elorona, fa izay tsy mino kosa dia efa voaheloka rahateo satria tsy nino ny anarany zanak'ilay tokan'Andriamanitra izy. Indro ny faharetan'ny olona masina dia izay tany manodidin'Andriamanitra sy ny finoanan'i Jesosy ary narefefa ny lanitra manao hoe soraty sambatra ny maty dia izay maty ao amin'ny tompo hatramin'izao eny ho fanampaitsahatra amin'izay sasarana izy fa ny asany anarazy. Amen. Ray maso manamasinanay ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Itsikitsangana riavana amin'ny fiavalavitra retsakaitsy. Yeah.
rehefa lodomandry raha soafanky tamin'ny laty fa sivy volana janoary taona roapolo amby roa arivo teo ny teny soratra masina no hita voalohany tamin'izany taratasy filazana manjo izany ary namarana ny fianakaviana izany taratasy filazana manjo izany dia ny teny manao hoe hoentina nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ao amin'ny efitsikairana ambody faritra marikio. Tonga eto isika amin'ny voninahitra n'Andriamanitra fa tonga eto isika indrindrandrindra miavana hiaino ny tenin'Andriamanitra ary isika izay mbola averin'aina no any afaka miaino ny tenin'Andriamanitra. Isika izay mbola miaino no afaka manapa-kevitra ny amin'ny hoavy tiantsika hataon'Andriamanitra amintsika. Fa raha tao mifandarana izany mandiny soratra masina izany. Raha nytariny roa zao mety maro tamintsika namidingana tsy namaky andiny soratra masina satria rehefa mamaky ny filazana manjo eny isika dia mamaky voalohany firy-taona izy, rovinam-pandevenana, aiza, amfiry sy ny sisa. Fa anisan'izay zava-dehibe indrindra nefa tsy manino fa mbola manompotaontsika amin'izao amin'izao handray ny tenin'Andriamanitra no raisiny fianakaviana ary tiany mba ho antsika rehetra. Teratsika mamaky avana izany ao amin'ny fiandohan'ny fandaharana andiny soratra masina io ka misy andiny soratra masina roa ao ilay eo ambony any no vakitsika dia ilay jaune toko fahatelo ny andininy any amin'ny farana kosa aorian'izay vao miteny any amin'ny hamakitsika ny tapany voalohany. Ndeha vakitsika io soratra masina izay no safidy ny fianakaviana ary hifampizarana amintsika no ny amin'ny fahalasana le rahasoa. Eo vakitsika ny tenin'Andriamanitra manao hoe amin'ny anarana tompo. Fa toy izao tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao meny zana hoe atsoka matsobe rehetra azy mahana fiainana izay. Amen. Teny anankiroa lehibe dia ampiraisitsika amin'izao amin'izao. Ny voalohany dia nitiavan'Andriamanitra antsika. Nitiavan'Andriamanitra antsika. Tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao. Isika rehetra tiavana dia atao anatiny atao izao tontolo izao. Ny atao izao tontolo izao dia izay rehetra noharian'Andriamanitra. Ny atao izao tontolo izao dia ilay manam-pataperana sy ilay manam-pihafanana. Ho tratsy ny fahalevana. Tsy anjarantsika ny mamatry ny fotoana ny amin'izany. Fa ny azo antoka misy fihafarana izao tontolo izao. Izao tontolo izao. Fa dia ny faharoa raha miresaka isika hoe izao tontolo izao amin'ny soratra masina dia ilazana tohitra izy io. Noe izao tontolo izao dia hilazana ny faharatsiana. Hamaritana ny amin'ny maharatsy. Raha ny hira fotsiny izao ohatra, romainina hiran'iny zany hiran'izao tontolo izao na hiran'izao tontolo izao. Rehefa tena hiran'izao tontolo izao dia inona zany? Hira tsy dia mahakasika an'Andriamanitra. Ary diso ihany fiangonana rehefa manao izany. Satria ny hira rehetra dia atao hita amin'izao tontolo izao. Fa ny ao am-padika izay mihevitra hoe hiran'izao tontolo izao dia hira tsy dia tsara, hira ratsy. Fa izay momba n'Andriamanitra ihany. Izao tontolo izao izay mara hoe ratsy, fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao dia hoe fa toy izao nitiavan'Andriamanitra ilay ratsy. Rehefa nohitra ny fitiavantsika olombelona zany. Isika olombelona rehefa miaina ny atao hoe fitiavana dia bakeo ny fahatsarana. Rehefa tia sakafo anankiray dia satria tsara izay ny sakafo. Rehefa tia olona anankiray dia satria misavatra tsara izay ny endrika ivelany mitoetoetra ary bakeo izay zavatra hita maso sy izay faharetana ny atao hoe tsara izay isika. Fa tsy mba izany Andriamanitra. Andriamanitra dia tia amin'izao tontolo izao amin'ny faharatsiana. Tsy hoe tia zavatra ratsy Andriamanitra, fa na dia ratsy aiza izao tontolo izao dia nitiavan'Andriamanitra. Za izay mizoto ny akotrana tany fa za dia tafiditra amin'izao tontolo izao. Fa tsy tsara atao. Sika olombelona rehetra dia tafiditra amin'izany izao tontolo izao izany. Tafiditra anaty
natao hoe eloka tafiditra ao anatinay fahotana eo anatrehana saik zao ry azy ny zava-dehibe zay amafisa zao ten'andriamanitra zao na dia ratsy aza zao tontolo zao na dia ratsy aza tsika olombelona dia notiavan'andriamanitra mbola tian'andriamanitra ary amafisy ny fitiavana antsika tsy tenina marafatsika zany fa nompoly fony tamin'androany amin'ny Jesosy Kristy zay Andriamanitra tonga olombelona nanaiky tafy ny endrik'olombelona lay olombelona ratsy lay Andriamanitra ny amin'ny fahamoniny sy ny fahamasina ny heriny sy fahefany nidina ny mety tena nanaiky tovy laharina ny olombelona satria nahoana tian'Andriamanitra hovonjena ny olombelona tiavana dia malena manokana ny olombelona ihany hovonjena Andriamanitra tsy mamonjy biby Andriamanitra tsy mamonjy zava-boary hafa Andriamanitra fa isika olombelona ihany hovonjena ary zay nanekeny hitovy endrika amin'ny olombelona tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy mariky ny fitiavan'Andriamanitra izany ary ny fitiavana ao amin'Andriamanitra zay no lehibe tena lehibe indrindra satria nahoana nanolotra izy zanatr hoe fitiavana miavana ny fitiavana tsy nambaran'Andriamanitra fotsiny fa noporofony tamin'ny nanomezany amin'ny Jesosy Kristy ary lazay mazava hoe matsobe izay rehetra amino azy ry havana ny antony fahafatesana dia no mifahotantsika ny antony fahafatesana dia no mifahotantsika rehefa nahary zao tontolo zao Andriamanitra hary ny olombelona voalohany andeha Damasero no noharian'Andriamanitra fa tsy nohariana ny fahafatesana fa rehefa nanota i Damasero ny atao hoe fahotana dia zay rehetra ataony olombelona mifanolotra amin'ny tenin'Andriamanitra mifanolotra amin'ny sitrapon'Andriamanitra rehefa norarany Damasero tsy hinana voankazo anankiray teo vonisany izao tontolo zao nomena teo amafifezana anankiray ihany nandrarana azy tsokasiny fa rehefa nihinana izany izy dia izay natao hoe fahotana nanomboka teo nisy ny fahafatesana za zay niteny aminareo mbola ho faty ny antony hafatesana dia satria mpanomotana izay rehetra efa nodomandry tonga tamin'izany fahafatesana satria mpanomotana isika rehetra dia moso amin'izany satria mpanomotana isika fa izao dia ny zava-dehibe tian'Andriamanitra hotsarotsika indrindra mandoha zany fahafatesana zany dia ny fitiavan'Andriamanitra inarina tena ny fitiavan'Andriamanitra io zay le faharoa mba tsy ho very zay rehetra aminazy fa hanana fiainana mandrakizay mandalo ny fiainantsika eto amin'izao tontolo zao ty izao tontolo zao rahateo dia handalo rahateo saingy zao nisy fahariana faharoa nataon'Andriamanitra dia ny fiainana mandrakizay feno fiainana aoreny fahafatesana dia misy fiainana anankiroa ny anankiray zay omanin'Andriamanitra tian'Andriamanitra ho raisiny rehetra izay mino ary ampoan'olona rehetra isy karaza-pivavahana sasanatsy mametra isa hoe eo amin'ny 144 milina eo ihany ny olona tafiditra amin'izany fiainana mandrakizay zany diso zany zao tontolo zao azy rehefa nohariana dia hoy Andriamanitra tamin'ny Damasero mandehanaka mameno ny tany ary tsy felintsika ny tany matoa Andriamanitra tena zany ampetsika ny tany zay hotevona maika moa fa fiainana mandrakizay ampoan'ny olona rehetra izany tsy manavakava'Andriamanitra ary tsy voalahatr'Andriamanitra koa ny olona hitany fiainana mandrakizay na sanatria voalahatr'Andriamanitra misy olona voaosina mba ho any amin'ny fijaliana mandrakizay mandeha satria ireo fiainana mizara ao reny fahafatesana na fiainana mandrakizay feno fiadalana tsy manam-patapiana ao amin'Andriamanitra antsoina hoe paradisa na fijaliana tsy manam-piafarana ny helo zay ihany ny firenena tsy Andriamanitra mandahatro zany fa nisy safiditsika nisy safiditsika n'izao androm-pahavelona zao zay ny teneny hoe mba tsy ho very zay rehetra mino ao Jesosy Kristy fa hanana fiainana zay zany le avany tombony ho an'ny olona mino ny Kristy ny olona mino ao Kristy tsy hoe tsy ho faty ny olona mino ao Kristy tsy hoe tsy hanana problema ary misy fiangona sasany mandainga atsy rehefa mivavaka ianao rehefa makatana tsisy tsony ny problema tsisy an'izany mampandainga n'Andriamanitra zany i Kristy tena misy nanao hoe
titelo zao tontolo zao mahitana fahamonina idireny karazam-pahamonina tsy maintsy milavatsika kanefa matoky fa izao i Kristy efa nampirisy izao tontolo zao izay tena paritena amin'ny Kristy amintsika izay mino dia ny fiainana mandrakizay fiainana aorian'ny fahafatesana fa i fiainana mandrakizay azo satarina dia mety an-tany riavana mahatonga ny olona manana stress ary mahatonga ny olona anjakany stress dia tsy mibanjina amin'ny fiainana mandrakizay fa mieritreritr'isan'andro ny rapitso ny rapitso fa raha matoko ny mandrakizay ianao ina ny atao milalao rapitso iny ny atao milalao rapitso ary rehefa rapitso rapakapitso ny ainao tsy hanana sy tsy mieritreritra ny fiainana mandrakizay fanatrehantsika izao nofo mandatsika zao fandrenesantsika fa nandao atsika noka tamin'ny alady teo raha ny frango dia tao man'andriamanitra atsika ihany keo fa tena olokandalo isika rehetra olokandalo tsika tao zao tontolo zao andriamanitra inery ihany no mahalala ny fotoana n'izany sain zao tian'andriamanitra isika mizao sy fotoana zao isika izay mbola afaka mandreny tenin'andriamanitra isika izay mbola afaka manapa-kevitra ny amivavitsika tsy laipitso tsy lavakapitso fa ny mandrakizay tian'andriamanitsika eritreritra ny mandrakizay hikatsaka ny mandrakizay ny azon'izany dia izay dia ny finoana amin'ny Jesosy Kristy ny finoana Jesosy Kristy iainana isan'andro ary ny olona mino Kristy miaino mandrakariva ny teny Kristy manaraka mandrakariva ny teny Kristy misy olona mieritreritra riavana rehefa mivavaka rehefa manaraka n'andriamanitra dia tsy manana fifaliana tsy afaka miala voly azany fantika atao amin'ny tsy riavana afaka manana fifaliana afaka miala voly ny olona ao Kristy araka ny Kristy fa tsy olona voagejako tsy olona voafataka olona ao Kristy fa izany tirany tena manana fifaliana soratra masina azy dia milaza manao hoe mifaliana mandrakariva ao amin'ny tompo ny taona antsika dia tsy hovariana amin'ny fifalian-tany fa hikatsaka ny mandrakizay zay no amarana izao tenin'andriamanitra zao nde isika mba mamaky ilay mitsoratra masina faharoa eo amin'ny fandoala fandarana satria isika rehetra dia taona arengany ny tompo ane ny fanahy masina ny hiasa aminao zao izao ka tonga anao tena hikatsaka ny mandrakizay ary atsaovantsika fa tena andalo isika eo mona mpanao salamo isika amin'ny soratra masina tatan'ny faharoa ovakio amin'ny finoana izany mba ho tateraka antsika ihany keo amin'ny anatro na dia levina azy ny lofo sy ny fo dia mbola vatonao ny fo sy anjara mandrakizay andriamanitra matokery aminy amin'ny famaky vakitsika ty zao tontolo zao ty miarahana ny tompo izy hombatsika tsirairay avy hampahery atsika hampiorona atsika ary amin'ny fanampiarana azo ampoatsika ahafahantsika manova ny fiainana mandrakizay faminarana amen tsy miainan'andriamanitra fa miaino anatin'ny alahelo izany miaino anatin'ny sento sy ny fahatsiarovana samihafa anatin'ny ranomaso izay satria tianay raha so ny firamoka tsy fonaizy kanefa tsy afaka hifandahatra aminao andriamanitra izany ianao raha teo no hany manam-pahefana amin'izay havelomanay sy ny amin'ny fotoana izay hahafatesanay mangataka aminao izay andriamanitro mba ho aminay rehetra tokoany ny finoana ny tenina ny fankatoavana ny fanambaranao indrindra ny finoana ny Jesosy Kristy ilay zanaka nahatokanao andriamanitra sitraka ho faty isolo eloka ilay olombelona mpanomboka andriamanitro ho aminay rehetra ny finoana ny fiainana mandrakizay ary ho aminay rehetra ny fikatsana izany fiainana mandrakizay izany ka tsy hovariana fotsiny izany hovariana fotsiny amin'ny fahafinaretan'ny tany hovariana fotsiny amin'ny fiainana mandalo eto amin'ity izao tontolo izao ity nefa ihany koa mampianarana mahay andeharaka ny sitraponao
ary hatokony fitiavanao Andriamanitra amin'ny fiainana maro rehetra. Eo mpamaky vakina ny ampitso izay maizina eo anatreny kanefa anao Andriamanitra izany ampitso sy ny mandrakizay izany. Tompo, ao reny ny finoana izay efa ao anatinay. Ary misy aminay misy sarasara inao an'ny asana. Mba tsy hidirany amin'enina mandrakizay hinony ary fikirany aminao Jesosy Kristy ilay tonga hamonjy izao tontolo izao. Valaka manokana izay Andriamanitra ho andreo fianakaviana akaiky amin'izao havana mandosoana izao. Tonga manokana eto anatrehana ireo zanany Honoresy verina Elizana Harson Basile, Thierry Nanora Harson, Christophe Simiraila Harson, Mizavni, Kevin, Franklin, Karim, Aren, Ken, Kenzasi, Kalina. Ny praitapo rehetra, ireo praitapo amin'ny vadana ary ny fianakaviana manto. Tompo, misy ny fahavangana lehibe noho ny farasana ny rahason kanefa ianao ilay Andriamanitra manaka rehefa soavana no angatahana sy talaonay mba hameno izany fahavangana izany. Ary ataoko tsapan'izy ireo fa tsy miova ny fitiavana Andriamanitra azy ireo ary hamirapiratra sy hampahazava ny laviny ianao. Ilay nanarana Jesosy Kristy Tompo, ilay tompo tianay ary nanaiky isolo ny helokaika amin'ny asojaliana no anomonanay izany lavaka izany. Ianao Jesosy Kristy efa nampianatra ny rivavaka manao iny. Raha ny zany-danitra, ho masinany eny anarana, ho tonga ny ny fanjakana, atao ny sitrapona, itian-tantata ny anaratra. Hoe ny izany sahaza aminay. Ary mamelana helokaika. Tahaka namelana izy heloka taminay. Izany tonga ny amin'ny fatapana, fa manafahana ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny ely ary finaritra mandrakizay. Amen. Petraka ianareo. Ry zanaka manjafy ny Clara Jean Franck ianareo fianakaviana manontolo amin'ny anaran'ny fiangonana efitsika mamoto faritra mature no hanambaranay sy ilazany aminareo fa miombana ilay fiangonanareo ny fiangonana manontolo no izao falasana ny Clara Jean Franck izao. No milalao izay kanefa ianareo maniry indrindra rehefa mivavaka rahateo mba ho aminareo ny fiononana ny faherezana. Ao Jesosy Kristy satria tsy misy ananantsika fiononana afa-tsy ao aminy ireny ihany. Izany hampahery anareo. Ary tenenay mahery matazary miorena tsara. Miorena tsara ao amin'ny Jesosy Kristy. Misy ny maty ary Damaso maty ny fiangonana tontra amin'ny anaran'ny fiangonana. Marika ihany zany fa tsy efa inona kory amin'ny avesatra ny fahoriana fa nirina indrindra tena tanteraka fiononana sy faherezana aingana ho amin'ny fianakaviana manontolo. Ahezana. Ny fianakaviana ry havana ao anatin'ny fahoriana indrindra dia maneo fa zava-dehibe azy ireo hatrany ny fijoroan'ny vavomely finoana ary manefa izay iverina ho adity samihafa mahakasika ny fiangonana. Misy rehefa rehetra izay fototra izy ireo amin'izany fa raha rafitra ao amin'ny fiangonana efitsika mamoto faritra mature fandraisany anjara amin'ny asa fototra-asa izay tanterana eto amin'ny fiangonana efitsika mamoto faritra mature varoby amin'ny tanjona eto amin'ny fiangonana varoby ihany koa sarandalina amin'ny mpitendry ary varoby ho an'ny mikarakara ny fiangonana makasitra amin'izay tompo amin'izay adidy ny fainana. Izao fandaminana samihafa izay amin'ny tenantsika ihany. Rehefa mifarana ny fitokavana dia andaviana ianareo mba hitondra ny fandarana eny amin'ny fasana. Ny fasana satria ny hira izay hataonareo eny amin'ny fasana ny ao anatin'izany fandakarana izany. Izay no voalohany. Ny faharoa izany teny hoe ianareo ny tokony izy tokony hoina saingy ny amin'ny fotoana tsy tsinonareo ny amin'ny fandarana fialantsika manarany lalana sy ny orana ny raha malala saingy ny adidy indrindra ny ndraikitra vaovao mahatentananana ny tena tsy maintsy mirera.
dia reo tena tsy mindrivanareo nyamolona marina fa tara zao fa tsy maintsy tena tsy azo rano tsy afaka fasana miaraka aminareo fa maneho ny fiomboana anakitrany amin'ny faran'izay tanterahana amin'ny tsokolana. Ny fandaminana dia zao tsy misy tsara raha tsy mandeha fiara ianareo satria miakatra makany ny lavina somary vomaika manairakirana kely le ao a fa tsy dia lavitra tsy azo mitreko nareo le hoe akaiky kely fa tena akaiky kely efa akaiky kely tembavoatra moa tsy dia matahotra na tanymahimba le lavitra dia fa akaiky tsy dia lavitra sady fiakarana le atsika ao tsara kokoa mandeha tongotra. Izao tomanika farao efa vita ny fametrahana manakirana son franc izao ny fampirisihana miezara tsy milahatra ianareo rehefa voaka ny arabe satria nao misy tobela mety efanena dia hosairana izy sady misy camion mandeha eo dia mizahana maratry natao mivoaka ny arabe sy afaka mivoaka ny arabe. Raha tany misy fanara dia miezara fandefitra misy telo malalaka vitsivitsy aby dia mijanona ireo mandefitra kely mbatsy vomaika abetsoka antsika. Hitako fa maronareo mety vaniny mandeha ty mantsy dia misy jereo misy malalaka dia aloha miandro efa misy tazana mety misy tobela mifanena izahana ihany izahana ihany ny andefa olona manakaka tobela satria saingy olona am'izao fotoana mafy dia mahelany ihany manaka aminazy fa izahana ihany manakana arak'izay dia sandezy tsika mandefitra arak'izay fa fandeferana kely fotsiny akoya mahatsara tsy fandeferana kely akoya dia manimba zavatra betsaka mafenatsika rehetra dia ilaina izany riana faranjiavana ao anatiny fandarana ny fanafandarana dia misy hotely fisaorana izao avy amin'ny fianakaviana voasoratra ao hoe ny zanaka manjary ny tokola aharo son franc sy ny fianakaviana manontolo dia manolotra fisaorana mitafotafo ho ana rehetra tonga natahiry azy ireo ho aminareo ny fiatarany soa sy toko dia matevina tsika rehetra indrindra isika izay anaty izao fampifaro izao izany dia fisaorana azany ny fianakaviana izany. Ny fandaminana fivoatsika ny tamin'ny dia eto ny tivaravany tiavisika mivoaka ny vanesy ireo tondra ny tranovoana sy voninkazo mivoaka ny ireo dia rahanareo fianakaviana tiambona ny amsesy arak'izay sika avy any any no naratsika dia voaka ny miakatra voaka manotra zao tsika dia manaraka ny arabemakany miakatra ny any amino fahasananateratsika materanareo nofomanatsika ny rahaso franc rehefa ivoaperanao dia misy ny fanapazanareo tsy voatery manao rakitra tsy voatery manao rakitra fa raha ohatra ianao ka manana fanolora-tenanao amin'Andriamanitra manamana ny fanolora-tenanao amin'Andriamanitra mihany any amin'ny olona anankiray ny fanolora-tenan'Andriamanitra dia mifanatitra irehetra ina ianao hanava ny fanolora-tenanao kanefa sanatria mantsiriana eo an-tsaintsika mantsy Andriamanitra tsy endiantsika fa isika olombelona no maneho ny fanolora-tenantsika amin'ny alalan'ny fanatitra ny fararakitra dia fararakitra atao amin'ny olona lotomany ny velona kosa dia manao fanolora-tena ny amin'ny fanatitra ampirisihany ianao hanambady sy fanolora-tenanao ho an'Andriamanitra. Ao renitsodrama dia ny firana fanampiny fahavalo ny andininy voalohany no ataontsika firana fanampiny fahavalo no ataontsika ny voalohany ihany aoriana ny renitsodrama isakanaryavana raisoa izy renitsodranomasina izao raisoa finoana izy renitsodranomasina izao ho tanteraka ho anareo izay mpionona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Ary Andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa niantsona novanao marak'izay ao Kristy rehefa niaritra faoriana vetivety anareo izay miatanteraka sy ampiona ary mitondra anareo ho azy reny ny fanjakana marak'izay. Amen.
ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary ny fanemasina. Ataontsika misotra araka ny fandamin'Andriamanitra.